Ampifaliana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, mihaino ny tenin'Andriamanitra, mandray ny hafatra tsara izany koa sakafom-panahintsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alakamisy sivy janoary 2025, Banjina antsika ny lohahevitra hoe Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra ary isika. Andriamanitra anie hamindra fo aminay sy hitaha anay. Hamamiapitra ny tavany aminay anie Izy, mba ho fantatra ety ambony tany ny lalanao, sy ny famonjenao any amin'ny jentilisa rehetra. Hidera Anao ny firenena, Andriamanitra ô, eny, hidera Anao ny firenena rehetra, hifaly sy hihoby ny firenen-tsamihafa, satria mitsara marina ny firenena Ianao. Ny firenen-tsamihafa ambony tany dia entinao. Amen. Aza matahotra, aza matahotra, ry tany, ry tany fambolena. Miravoravoa sy mifalia. Fa manao zava-dehibe Jehovah. Ary ianareo ry zanak'i Ziona, miravoravoa sy mifalia. Mifalia amin'i Jehovah. Mifalia, mifalia, amin'i Jehovah. Andriamanitra re. Aza matahotra, aza matahotra, ry tany, ry tany fambolena, miravoravoa sy mifalia. Fa manao zava-dehibe Jehovah. Ary ianareo ry zanak'i Ziona, miravoravoa sy mifalia. Mifalia amin'i Jehovah. Mifalia, mifalia amin'i Jehovah. Andriamanitra re. Miravoravo sy mifaly. Eny, ny lohaolana sy ny fanahorana azy. Mila ho feno, ho feno vary, dia ho feno vary ny fahamolona. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra Mpanjaka mendrika andrianina Ianao, ka mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao, noho ilay Andriamanitra Tsitoha, Andriamanitra mahery. Midera sy mankalaza ny anaranao masina izay. Mivavaka aminao Tompo ô, manoloana ny fahalemenay koa, dia mangataka ny famindramponao, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay. Fenoy ny fananao masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny teninao, Tsy hovakiana aminay, hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra, fa Andriamanitra lehibe ny fiandriananao tokoa Ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny filazantsara araka an'i Matio. Matio toko fahatelo ambin'ny folo, ny andininy 24 ka hatramin'ny fahatelopolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary nanao fanoharana hafa koa taminy izy ka nanao hoe, Ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny lehilahy anankiray izay namafy voa tsara tany an-tanimbariny. Fa raha natory ny olona, dia avy ny fahavalony ka namafy voa tsiparifary teny amin'ny vary, dia lasa nandeha. Ary rehefa naniry ny vary ka niteraka, dia niposaka koa ny tsiparifary. Dia avy ny mpanompona lehilahy ka nanao taminy hoe, Tompoko, tsy voa tsara va no nafafinao tany an-tanimbarinao? Koa avy taiza kosa ny tsiparifary? Dia hoy izy taminy, Fahavalo nanao izany. Ary ny mpanompo nanao taminy hoe, Koa tianao va handehananay hanongotra sy hanangona azy? Fa hoy izy, Tsia, fandrao raha manongotra ny tsiparifary ianareo, dia ho vongotanareo miaraka aminy koa ny vary. Aoka ihany hiara-maniry izy roroa, ambara-pihavin'ny fararano. Ary amin'ny fararano no holazaiko amin'ny mpijinja hoe, Angony aloha ny tsiparifary, ka ataovy amboarany mba hodorana. fa ny vary dia taomy ho any an-tsopotro. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay tonga hamonjy izao tontolo izao, hamonjy anao koa. Ny mofonaina vakina tamintsika teo, henontsika teo, Matio toko fahatelo ambin'ny folo, andininy faha 24 ka hatramin'ny faha-30, dia milaza ny amin'ny fanoharana nataon'i Jesoa Kristy ny amin'ilay lehilahy iray namafy voa tsara tany an-tanimbariny. ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra fanoharana izay natao amin'izany, kanefa koa dia hitantsika koa ireo ireo voatsiparifary izay nafafin'ny fahavalo. Ny tanjona ry havana, manoloana izany tenin'Andriamanitra sy fanoharana sy izany dia izao ny katsao ny fanjakan'Andriamanitra, katsao ny fanjakan'Andriamanitra. Koa mitandrema amin'ny fahavalo. Mitandrema amin'ny fahavalo. Asehon'ity fanoharana ity ry havana fa misy ny fahavalo mety hampivily lalana ny olona ka tsy hahatafiditra azy amin'ny fanjakan'ny lanitra. Izy ireny no oharina amin'ny olona namafy atsokosoko ahi-dratsy amin'ny tanimbary efa namafazana voa tsara. Mitovitovy endrika ny vary sy ny tsiparifary rehefa miaraka maniry eny an-tanimbary ka sarotra amin'ny olona tsy mahalala ny manavaka azy. Tsy hita mihitsy ny mampiavaka azy roroa raha tsy efa miteraka ny vary. Ny lesona hotsoahana avy amin'izany ry havana dia ny tokony hiambenana mandrakariva manoloana ny fisian'ny faminaniana sandoka izay mieli-patrana eto amin'izao tontolo izao. Izy ireny mantsy dia tsy mikendry afa-tsy ny hampiala ny olona amin'Andriamanitra sy ny foto-pampianarana marina izay ampianarin'i Jesoa Kristy. Katsao ny fanjakan'ny lanitra. Noho izany, manàna faharetana. Ary satria Andriamanitra no tompon'ny teny farany sady mahalala ny momba ny olona rehetra, dia mampianatra antsika Izy mba tsy ho entim-po ka hanongotra izay heverintsika ho fahavalon'ny Fiangonana. Anjara asany ny manao izany. Izy no nanavaka ny vary amin'ny tsiparifary rehefa tonga amin'ny fararano. Eto amin'izao tontolo izao isika. Tafaharo ao amin'ny Fiangonana ny olona izay heverina ho isan'ny marina sy ny olona heverina ho mpiatsara velatsihy. Ny adidin'ny mpanara-dia an'i Kristy dia ny maneho faharetana, ny miala nenina aminy raha azo atao, mandra-piavin'ny Tompo am-boninahitra hitsara ny olona rehetra araka ny asany avy. Izany ry havana. Katsaho mandrakariva ny fanjakan'ny lanitra, kanefa mila mitandrina isika manoloana ny fahavalo, ary mila faharetana eo amin'ny fanompoana ny Tompo. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra, ho amintsika ny fiadanana. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza fa ny tanjona dia ny hikatsaka ny fanjakan'ny lanitra. Koa mila mitandrina amin'ny fahavalo ary mila manana faharetana koa amin'izay rehetra atrehina. Tompo ô, mametraka manokana ny tokantranonay aminao izahay. Ho tarihinao sy ho havaozinao isan'andro ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay amin'ny iorenan'izany. Eny, hamonjy hampahery anay amin'ny zavatra rehetra. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hanasana ireo marary mila ny fivavakay. Ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo sy olona sahirana, hitahianao koa ireo any am-pigadrana mba hahazoanao mitsinjo azy ireny mba ny fampaherezanao. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asa ary ny fikasanay, ny fianarana, ampy mizara mantsy ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay ka hiasa mahery ho fananao masina amin'ireo tompon'andraiki-panjakana sy ny vahoaka malagasy ao anatin'ny fahantrana lalina izay Tompo ô! Dia aperako eo am-pelatananao ny masoanay. Ny vavakay dia teo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampianatra anay ny vavaka manao hoe. Rainay ô izay any an-danitra, ho masina anie anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Jehovah hampiaro anao, Jehovah fialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba hamela anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.